Tahaka ny mahazatra kosa ny amaranantsika ny fampalalambavao rehefa laribitaka izao ny famtinana fohifohy ny lohateny izay ho hitantsika ao anatin'ny gazety soa ivoaka amin'ny rampitso ny laharana fahafito amby fitopolo sy telonjato ary no aroso amintsika mpamako amin'izay andro ny rampitso zay. Dimy taona izao no niarako taminao, niarady fankaty fampitantana tsy ny fandao, nitoky ny famzahaina. Laharana fahafito amby fitopolo sy telonjato amin'ny gazety soa nivoaka manomboka rampitso alakamisy indray. Lohahevitra samihafa no entin'ny gazety soa amin'izany fa ny santonany ihany reto entina amintsika reto tahaka ny famahazatra dia misy hatrany ny lamaody entin'ny gazety soa antsika na ho an'ny vehivavy izany na ho an'ny lehilahy. Amin'ity iray indray mitoraka ity ara dia ampahafantarina antsika anto anatin'ny gazety soa fa ny kiraro sy ny boto misoratsoratra indray izao no tena lamaody. Ankoatr'izay ho an'ny ririnina dia ny kapa izany ihany koa no lamaody. Na dia mbola ato anatin'ny vanim-potoam-pahavaratra antsika dia fampahafantariny gazety soa amintsika sahady no mety ny lamaody amin'izay andron'ny ririnina izay. Eo amin'ny lafiny fahasalamana ampahafantariny gazety soa amintsika hoe nahoana no mikikika isika rehefa misy ny maharary ary inona ny antony tokony hinanana ny hodin'ny paoma. Ny famakianao ny gazety soa no ahafantaranao izany rehetra izany. Torohevitra maro samihafa ihany koa no entin'ny gazety soa amintsika amin'ny laharana fahafito amby fitopolo sy telonjato ivoaka manomboka rahampitso io toy ny hoe ahoana no hanesorana ny akoran'ny atody masaka sy manahirana. Ny haben'ny ratsan-tanana afaka mamaritra ny fahatokiana ve. Ankoatr'ireo dia mbola maro ihany koa ny lahatsoratra amin'ny teny frantsay entin'ny gazety soa amintsika iresahana momba ny fahasalamana, ny sakafo, eo ihany koa ny lamaody. Ho adonona ho an'ny rampitso dia misy ny PNP izay mitondra lohateny hoe inona no miandratsika. Aza adonona raha dia ny rampitso alakamisy maraina ny gazetinao soa laharana fito amby fitopolo sy telonjato eny am-mpivarotra mahazatra anao. Iny ihany koa tokolasitoko vavy no entiko isarana aminao ary amin'ity takarivan'ny alarobia ity saorana feno ianao nanaraka ny fampalalambavao antsika tamin'ity takariva ity ho amin'ny rampitso mbola mifamehy fotoana eto indray isika mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'izay indray ary veloma to.